Fandesena sy fiompiana mindro asaratray ao ariany faly an'Andriamanitra zany misy iary faly Hitsangana antendrombohitsavo hamakivaky rano masina matanjaka handrava haizimpito nyarenako tsy salamo rombe folo amin'ny zato rehefa hita ny teny dia vakina mianaran'i Jesosy Tompo soramandry salamo abdi ny toetry ny olona marina sy ny mahasambatra azy halleluia sambatra ny olona izay matahotra ny Jehovah sady makasitraka ny didiny indrindra mahery ambonin'ny tany ny zanany hotahina ny taranaky ny marina fananana sy arena no ao an-tranony ary ny fahamarinany haharitra mandrakizay ao amin'ny maizina no impisahany mazava ho an'ny mahitsy mamindra fo sy miantra ary marina ireny sambatra ny olona izay miantra ka mampisambotra tsy mba ho resy eo am-pitsarana izy fa tsy angozozo mandrakizay izy ho tsarovana mandrakizay ny marina tsy mba manahinay ary eloza izy tafatoetra mahatoky amin'ny Jehovah ny fony voatohana ny fony ka tsy atahotra izy mandra-pifaliny mahitany amin'ny mpandrafy azy mamafy izy manome ho an'ny malahelo ny fahamarinany maharitra mandrakizay asandratra amboninahitra ny tandrony ny ratsy fanahy hita ka ho sosotra hihidy vazana izy ka ho levona ho foana ny fanirinin'ny ratsy fanahy araka izany dia manamasina ny fahamarinana fa ny teninao raha eo ny fahamarinana mpandrotsika ny iray aman-dreny izay
hitondra ny afatra dia ny iray mandeha ny Pasteur Mailhol. Ny famindra-po sy ny fitahinao mahagaga izay nomenao anay indray tompo dia tonga eto amin'ity toerana Malaho Bevalala ity izay nanokana ny fotoana hanomponay sy iderahanay ary ankalazana ny anaranao indray. Nitondranay ny fanatitra sy ny ampafolony ary eo fanatitra fanohanana ny asanao rehetra araka ny baikinao satria nambininao sy notahinao zay ka dia nitondra izany amin'ny ampifaliana. Ko dia aperakapeltananao ary midinidinika sy nresaka sy atao eto. Fa mitondram-bavaka izay ho an'ny voakanao rehetra izay tsy mba nanaka tolotra kosa satria tsy mba nandray. Mamelany helokairany fahotany iny antony izany rehetra izany tompo, raha ny tsy finoanay koa ny antony izany rehetra izany, raha ny tsy fahamarinanay sy ny tsy fahatokinay no mahatonga izany, dia mamelanay ary amin'izao sisy izao dia mpahiray amin'ny alalana fananao masina izay mba hijoro amin'ny fahamarinanao anatrehanao. Ny vakiteny izay nivakinay teto ary tompo dia miteneny ianao amin'ny fiangonanao manerana an'ity firenena malagasy ity maneran-tany fa miaino indray izay amin'ny afatra izay ampitainao miainga avy eto Malaho Bevalala. Anao ary Jehovah ny dera sy nihaja ny voninahitra manaraka izay anaran'i Jesosy Kristy ilay maty ny levona nitsangana araka ny soratra masina nangatahana izany ho azy ny deratra amin'ny taloha indrindra ko manaraka izay. Halleluja. Miarabantsika eto Malaho Bevalala ny fiangonana tsy adintsika miaraba amin'ny voakan'Andriamanitra rehetra any ampitan-dranomasina aty ampitan-dranomasina rehetra ty ataontsika safo be manitra le izy ka dia atsika tsy afaka vana tahaka ny ketsa ary sorisoritina tahaka ny volo mirandrana dia isaoran'Andriamanitra. Mahafinaritra aloha fa dia fitahina be fitahina mevosany miditra tamintsika tamin'ny nanomboka n'ity volana oktobra ity ny amikasika ny televiziona TNT, fa efa nanomboka maly ariva zoma ny fandarantsika amin'ny televiziona io zany ny fanandramana dia nanomboka ny televiziona zany amin'ny TNT ary manamindrisy ny herinandro izy efa manana décodeur zany dia efa afaka mitady ny chaîne-ntsika eo zany fa efa ao zany ny fandarantsika. Dia mbola vao manomboka amin'ny karazany hoe essai technique ihany ntsika zany fanandramana amin'ny hirahira sy ny sary sy ny film évangélika sy ny sisa, dia manatsara azy tsikelikely eo ihany tsika avetrany dia roso amin'izay rehefa tena pare tsara daholo ny rehetrarehetra ny fandaharana sy ny programa rehetra amin'io televiziona tsika io teny fikasana efa nomen'Andriamanitra atsika hoe hotoriana amin'izao tontolo izao ny filazantsara amin'ny feo mahery. Dia izay le antso nataony hoe miainoa ianareo, izy anasiana miaino miainozy izay mitady ny fahamarinana ivelan'ny fiangonana zany izay miaino radio manaraka ny televiziona ny toro-teny zay ataontsika zao izay mitady ny fahamarinana miaino. Faharoa miainoa ry vahoakako izay milaza misoratena vahoakan'Andriamanitra miaino koa hatramin'izao androany mbola miaino. Fahatelo andininy fahafito hoe miaino ianareo izay mahalala ny fahamarinana, ianareo izay manana ny lalàn'i Jehovah miaino. Dia rehefa miaino tsika hoe tsarovy Abrahama rainareo nisy atoko faraky amin'ny 50 andininy faharoa, tsarovy Abrahama rainareo sy Sara izay niteraka anareo, fa vao mbola tokana izy dia natsoiko sy notahiko ary no hamaroiko. Taizany nisy atsika tany anaty lavaka izay nidinatsika vatolamo izay nakana antsika tsika tany ny lavaky ny aizy ny lavaka ny tsy fahalalana rehetrarehetra miaino ary dia tsarovy izy moa i Abrahama fony mbola tokana dia mitovy amin'ny lalantsika ihany ane zany. Raha atao hoe Pasteur Mailhol indray ny solotenan'ny Abrahama fony izy mbola tokana natsoina hanao n'ity apokalypsy ity, tsarovy nitsondratsika tamin'izay lalana rehetrarehetra zay. Ka rehefa mahatsiaro amin'izay tsika dia mazava ny afatra ny hoe mifoaza sy atoko faraky amin'ny 20 mifoaza ry sandron'i Jehovah mitafihery mifoaza tahaka ny tamin'ny andro fahiny
mifoaza tahaka ny tamin'ny andro fahiny tafihery ny moa le andro fahiny hoe miverena am'le fitiavana voalohany resantsika ty matio ty sy nivaky teny menantsika tamin'ny perikopa teo matio toko fahafito andiny voalonkatra amin'ny faharoamby folo izy io fa ity matio toko fahafito andiny voalonkatra amin'ny faharoamby folo ity dia toroteny nataon'i Jesosy tao amin'ny tendrombohitra zay niakaran'izy ireo ka aleo aloha ho jerevantsika ity afatra ity alohan'ny amakafakatsika nyty afatra sy nitoroteny nataon'i Jesosy tany an-tendrombohitra ity akalamanjana zany nitoriana ny filazantsara tamin'izany dia takatsika zao akalamanjala zao koa akalamanjana koa aty efa mitapitapiny tendrombohitra ihany tsika na tsy tonga ny etapiny ary zany no miresaka satria misy ala sapin ato fa tsy ala bastara fa ala sapin dia enony afatra tsika fa zao ny lazany le vaky tenitsika eto misy toko faha salamo faharoamby folo amby zato teo moa tsy azafady salamo faharoamby folo amby zato salamo faharoamby folo amby zato ny andiny voalohany ny lohateny hoe nitoetry ny olona marina sy ny mahasambatra azy halleloia sambatra ny olona zay matahotra ny Jehova sady makasitraka ny didiny indrindra sambatra izy ny olona zay matahotra ny Jehova sady makasitraka ny didiny andahorintsika eny toroteny meny Jesosy ny vahoakany Jesosy niainga nivoaka avy tamin'io Jehova io dia horaisitsika any amin'ny toko fahadimytsika ny miainga iny moa zany toroteny mena zany satria natao hoe matahotra an'Andriamanitra zany manaraka ny teniny tandrana ny didiny zany natao hoe matahotra an'Andriamanitra dia anomboka ny horaisitsika io toroteny teo tendrombohitra io mba ho arahantsika daholo hoe inona moa zany afatra izany satria efa eto amintsika Jerosalema atsika zany Jehova izany toko fahadimy Matio toko fahadimy Jesosy nahita voaka betsaka izy dia niakatra teo tendrombohitra ary efa tafapetraka izy dia nanatona azy ny mpianany dia nilobavy izy ka nampianatra azy hoe nilobavy izy ka nampianatra azy hoe sambatra ny mahalelo-panahy fa azy ny fanjakan'Andriamanitra ina moa dikan'izany hoe sambatra ny mahalelo-panahy zany ame le olona malahelo lava dia vofomaraina izy dia malahelo dia atoandro dia malahelo dia misakafo izy dia malahelo dia any am-pianarana izy dia malahelo dia matory izy dia malahelo dia any toerana mamporiporitra azy zany dia malahelo izy dia zay ve le isa inona sambatra ny malahelo-panahy fa azy ny fanjakan'ny lanitra sambatra ny ory fa izy no ampifaliana sambatra ny malemy fanahy fa izy no andovan'ny tany dia ahoana koa ry le ory ahoana mijaly ve sa ory amin'inona ilaina fantarina daholo zany sambatra malemy fanahy fa izy no andovan'ny tany ianao ve mba malemy fanahy ianao ve mba olona malahelo amin'inona olona mba ory ve nao ory amin'inona malemy fanahy ve nao malemy fanahy amin'inona zany ny zavatra resahana eto malelo am-panahy dikiny hoe malelo am-panahy zany rehefa misy olona hitanao manao adalàna ohatra mamy ndray ty zanako lahy ty dia malahelo izy mandainga ndray ty zanako ty dia malahelo izy mangalatra ndray ty olona ty dia malahelo izy janganjanga ndray ty olona ty dia malahelo izy tsy tezitra izy amin'le fahotan'le olona fa malahelo an'le olona izy satria fantany hoe tsy avy amin'le olona io fa le ota ao anatiny ao no mahatonga azy manao an'izany zay ny antony hoe malahelo am-panahy dia raha makare amin'le andininy voalohany tsika Matio toko fahafito ilo hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina tsy maiky hitsaran'ny olona mifahalemen'ny olona sy ny adalan'ny olona sy ny fahotany fa malahelo tsika raha vao mety olona manota dia ankalaitsika le olona nefa tsika tian'le ota manao an'le ota fa ny Jesosy ndray tsy le olona manota no azy no ankalaina fa le ota no halana dia malahelo an'le olona ampiasain'le ota Jesosy sambatra ny ory fa izy no ampifaliana ampahoriana ianao satria miaina ny tenin'Andriamanitra te hanaraka ny tenin'Andriamanitra dia mampory ianao ny vadinao mampory ianao ny ray aman-dreninao mampory ianao ny ankonanao ny toeram-piasanao sy ny rehetrarehetra
sambatra ny malemy fanahy ahoana zany malemy fanahy zany toetra tokony ananatsika fiangonana zany tsy de mitreritrerina tsy de mikitokitona tsy de manakapokapo baravarana tsy de manao zinona ny hafa fa mihevitra miezaky ny malemy fanahy na de popain'ny olona sy tenitenenan'ny olona ratsy de mamaly ambatsorana fotsiny ny olona mitabataba sy manomponompo anao sy ny sisa de mba mamaly ianao hoe andriamanitra ny amindra fo aminao fivavaka anao sambatra ny mpampiavana fizy no atao hoe zanak'andriamanitra hatram'izao mbola tsy miavana ny fampiavana-pirenena nefa mba fa manao ihany ny zanak'andriamanitra ndiny ny fafolo sambatra zay enjena noho ny fahamarinana fa aza ny fanjakany lanitra sambatra ianareo raha tsy ny olona sy enjena ary sy nzay teny ratsy rehetra hitenenany lainga ianareo noho ny amiko inany valy mifalisy miravoravodina fa lehibe valy mitenareo any an-danitra fa toy izany ihany no nanenjeny mpaminany zay talohanareo rehefa enjen'ny olona zany tsika hopopain'ny olona na amy radio na amy tele na amy gazety sambatra ianareo ka ianao zany raha tsisy mpanenjika mba mitadiava-mpanenjika hitenenany lainga ianareo izy izy hitenenany ratsy ianareo sy hitenenany lainga ianareo nohony amin'izy nohony am' jesosy de mifaliny am'zany mifarifa aza mitomany fa lehibe valim-pitenareo any an-dany taky zany ihany nanenjenany mpaminany zay talohanareo ianareo nyfanasiny tany fa na fanasiny tonga matsatso inandray moa no masira azy tsy misy heriny anaovana inonan'inona intsony izy fa riana any ivelany ka ho itsan'ny olona ianareo ny fahazavany zao tontolo zao tsy azo afenina izany tanàna miorina na tapiterim-bohitra ary koa tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy eo ambany vata famarana fa apetrany eo amin'ny fanaovan-jiro ka dia manazava am'izay rehetra ao an-tranony izany aoka zava ho masony olona toy izany koa ny fahazavanareo mba hitan'ny asa soa ataonareo ka ankalazany ray zay any an-danitra aoka zava ohatr' zany generozy izy ny fahazavana ary zany fahazavana zany tsy afenina de mba sy ho koa zany any tanànatsika toy izy one toy izy niavaratsika fa miazakazaka ny fotoana ndiny fito amby folo tsika zao aza ataonareo fa tonga handrava lalàna na mpaminany tsy tonga aho handrava fa natateraka fa lazaiko aminareo marina tokoa mandra-pahafoana lanitra sy ny tany tsisy hofoana akorina amin'ny lalàna na deletera ray zay natendry-tsorotra ray mandra-patateraka izy rehetra ary am'izany nazovo no mamany anakiray am'ireo madinika indrindra ireo ka mampianatra ny olona toy zany de atao hoe kely indrindra amin'ny fanjakany lanitra izy fa nazovo no makatosy mampianatra ireo dia izy no atao hoe lehibe amin'ny fanjakany lanitra fa lazaiko aminareo raha tsy metra no mpanorana-dalàna sy ny fariseo ny fahamarinanareo de tsy hiditra amin'ny fanjakany lanitra mihitsy ianareo fariseo sy mpanorana-dalàna zany ao mivavaka amin'ny andro ininy zany mihinana biby maloto sa tsy mihinana tsy mihinana ireo nefa ny tena mpanohitra ny jesosy maty tamin'ny atsasaky niny herinandro fa raha tsy mihoatra an'ireo ny fahamarinanareo zany mira tsika zany tokony mira mihoatra ny hiran'ireny zany mira ataotsika ny zava-manenotsika toerana ivavahantsika ny fiainatsika ny fahaizantsika ny soratra masina diny ndraiky am'roapolo rehefa renareo fa voalaza tamin'ny taolo hoe aza mamono olona ary zay mamono olona de mendrika hoe lona amin'ny fitsarana fa izaho kosa milaza aminareo hoe zay rehetra tezitra amin'ny rahalany de mendrika hoe lohina amin'ny fitsarana ary nazovo no anao amin'ny rahalany hoe olom-poana ianao de mendrika hoe lona amin'ny sinedriona ary nazovo nanao hoe foka iala de mendrika ho any amin'ny elo mirehitra afo moa zany de toetra omenatsika vadika ty amin'ny lehilahy indray zany foka iala adala demoniaka opa ino de opa evangelika io nazovo izy manao ny rahalany hoe olo-poana ianao mendrika hoe lohina anao foka iala andiny tera am'roapolo tsy manaraka ary am'izany raha mitondra fanatitra eo amin'ny altara ianao ary eo no matsiary fa ndralanao manana lelo aminao de avela ho nylohan'ny altara ny fanatrao ka mandehana aloha ataovy zay evananao amin'ny rahalanao ary efa miverina ianao de vo atero ny fanatitrao za moa arabaky teny zany tam'izany mitondra biby ianao amin'ny altara eo tokotany eo satria tokotany eo zany eo nao matsiary hoe tena za ohatra mbola nisy olona tena nalahelo tamiko tsy tezitra tamiko misy terefa andeha aloha zany de ifonany de avelao le biby zany de laza zany kisireny mandeha makany oralahy ora ranabavy misy problème ataminao fa zany azavaty zany natrafanatra fa tena mamela aloha ny eloko aloha fa fatry fadisoko ny zavatra iny de le ola findana zary tsy nalalana zany fa de findana tena fa natao miazakazaka am'izay izy miverina indray
dia manatitra an'le satria tamin'izany ny altare dia ny tanàna manodidina ny tempolo eo. 520 mihavana faingana amin'ilay mananady aminao raha mbola miaradi aminy ianao fandraho ilay mananady aminao nolotranao ny mpitsara ary mpitsara kosa nolotranao matotra ka atao ohatranomaizina ianao azakaonao marina tokoa tsy ho afaka ao mihitsy ianao mandra-pandoanao varadiventy farany indrindra raha manan'olona problème amin'ny olona anao ka andeha ny fitsarana sisisy dia aleo manao rangement malaky aminazy tena aloranga manao rangement inona no atao aleo aza makany fitsarana fa inona no atao aleo tsika manao rangement za tsy anao rangement aminao ka raha tsy anao rangement dia lasa ny fitsarana ankety dia andray manao rangement dia ahoana ka tsy raharahako zany fa dia zay rangement ataonao azy mihavana aminy izy dia mbola telo sisy fa rehefa miavana nareo ty milamina zavatra io ary tsy zava-dehibe tahaka an'izany fihavanana zany fa natsika malagasy azy dia mbola hoe aleo very tsika alakala mbola toy zay very tsika alakala mpihavanana. 17 efa renareo fa voalaza hoe aza mitsangajanga Exodus 20:14 fa za kosa milaza aminareo fa zay rehetra mijery vehivavy hila azy dia efa nijangajanga tamin'ny tampo-sahady fa ranomasonao kavana manafotoina anao dia isorialy izy ka rio afaka aminao fa masoanao na dia very aza ny iray momba ny tenanao ka tsy ny tenanareo rehetra no ariana amin'ny elo ary ny tananao kavana manafotoina anao dia tapao izy ka rio afaka aminao fa masoanao na dia very aza ny iray momba ny tenanao ka tsy ny tenanao rehetra no lasa ho any amin'ny elo. Efa renareo fa aza mijangajanga za kosa milazanareo fa zay mijery vehivavy ka mila azy hila azy dia efa ninona sato izy dia efa mijangajanga fatsika zay mbola tsy nahiny. 19:30 efa voalaza hoe nazovo misaotra ny vatiny dia aoka izy ame andra vehivavy taratasy fisaoram-bady fizaho kosa milaza aminareo hoe zay rehetra misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fijangajangana ihany dia mampijangajanga azy ary nazovo manambady izay voasaotra dia mijangajanga. Ny motify isaraham-bady any zany tiatotity izy Jesosy hoe ninona ihany fijangajangana rehefa tsy azo ny elana tsomo zany io adalana fijangajangana io tsy nazaka tsono le raha matona le rangah fa dia efa tafahoatra efa dia efa miaina mihitsy le vadiny any dia efa manambady okapa dia efa mipetraka any dia efa tsy azo atao ninona intsony zay ihany motify azo isaraha-manambady iny tsy maneniny zany fa tevakitsika dolo aloha fa toro-teny nataon'i Jesosy ta izy ty teo atendro dia mihaino tsara atsika zany ny asena mihaino ny voakan'Andriamanitra zay manana ny famarinana jerevo tsara le 9:30 nazovo misaotra ny vadiny dia aoka izy any mety andra vehivavy taratasy fisaoram-bady tonga Jesosy novany ndray io fa izaho kosa milaza aminareo hoe zay rehetra misaotra ny vadiny afa-tsy no fijangajangana ihany dia mampijangajanga azy nisy fanovana zany io décret io tao ary koa 13:30 efa renareo fa voalaza tamin'ny taolo hoe aza menitsy to fa efa ao amin'i Jehovah ny fianiananao fa izaho kosa milaza aminareo hoe aza menina akory na milanitra fa tsy aza fiandrinan'Andriamanitra izany na amin'ny tany fa fitoeran-tongolo zany na amin'ny Jerosalema fa tanànan'ny mpanjaka lehibe zany aza menina amin'ny lohanao fa tsy mahay mahafotsy na mahamainty na dia singambolona akory na azy ianao faoko ny teninao eny tsy fa zay mihoatra an'izay dia avy amin'ny ratsy aza menina izy nefa za milaza aminareo izao misy karazana modification na décret ao zany namboarin'i Jesosy iny tamin'izany fa zao aty amin'ny andro aty ndray fa izao 19:30 efa renareo fa voalaza hoe maso solomaso ary nify solonify fa izaho kosa milaza aminareo hoe aza manohitra zay manisy ratsy ianao fa nazovo no amely te-amaina takolaka ao kavanana atorory azy koa ny akavia ny anankiray ary zay te hiady aminao ka tahaka ny akanjonao dia avelao azy koa ny lambanao ary nazovo aneranao andeha maily iray 1 kilometra zany mandehana miaraka amin'ny 2 kilometra omeo zay mangataka aminao ary azona mihodina zay misambotra aminao. Efa voalaza hoe maso solonify nify solomaso efa voalaza hoe maso solonina izy nify solony za kosa milaza aminareo aza manohitra zay manisy ratsy ianareo misy modification ndray misy fanovana lalàna ndray zany tao taloha dia zao maso solomaso nify solony nify na nisy ratsy anaty valy aminao koa ny ratsy nataonao tamiko miplaky ahinao taminanao baolina plaky koa anao raha vonao baolina avy eo roranao tena ambonikianja rorako koa ianao nanopainao opaiko koa ianao namono ny biby fiopoka anao vonao koa ny biby fiopinao
fa zaho izy Jesosy milaza aminareo ndray fa tsy zany ray zao aza mamaly ratsy n'indro izy ndratsy raha misy maneranao meo anany akanjonao dia meo azy any atao tsy maintsy mandeha anao 2 kilomètre tsy manina atao 4 kilomètre raha zay ny tadiavinao dia azy ilozana miodinao izy zay manino dia hisambotra aminao omeo zay mangataka aminao ary ilozana miodina zay te hisambotra aminao. Andininy faha 7 efa renareo fa voalaza hoe tiaviny namanao ary mankalany fahavalinao za kosa milaza aminareo tiaviny fahavalinareo ary mivavahoany zay manenjika anareo mba ho tonga zanaka ndray zay any an-danitra ianareo fa izy mampiposaka ny masoandro amin'ny ratsy fanahy sy ny tsara fanahy mampilatsaka ny ranonorana marina sy ny tsy marina fa raha zay tianareo ihany ny tianareo ino moa ny valim-poteo azonareo moa na dia ny mpamoretra aza tsy mba manao toy izany fa raha ny rahalahinareo ihany no arabainareo inona moa no ataonareo mihoatra noho ny sasany moa na dia ny dentilisa aza tsy mbona toy izany fa ko amin'izay aoko tanteraka ianareo toy ny fahatantarany rainareo zay any an-danitra mazava-be zany tiavana ino izy izy fahavalinareo nefa nalàna taroa manao hoe mankalany inony fahavalinao misy zavatra nao namboarin'i Jesosy indray zany teo hoe sory am'izay ty manao lolobosy ny namany ty vovay am'izay le toetra taloha zany tany tsy mbola andro pasoavana mankalany fahavalinao fa zao tiaviny fahavalinao mehoanina ny fahavalinao raha zay olona tianao zay namanao kaiky ihany no asainao raha zay olona tianao sy zay olona manisy soanao ihany no invitenao am'izay fetinao any inao izy mahasamy hafanao am'izany amin'ny gentilisa ka tsy manao an'izany koa ny gentilisa ozy izy nefa ianao milaza vavaka-n'Andriamanitra toy izany izy lasy tika fa tsy maintsy vitantsika toroteny tao tena bohitra ty fa io ny afatra omenantsika dia ny toko fahenina tandremy mba tsy hanao ny asan'ny fahamarinanao eo mason'ny olona ahitany izany fa raha tsy zany dia tsy manana valim-pite amin'ny rainareo zay any an-danitra ianareo ko amin'izany raha manao fiantrana ianao aza mba mitsokatra petra eo alohanao tahaka ny fanao ny mpiatsara velatsy eo amin'ny sinagoga sy eny an-dalambe mba hakalazan'ny olona azy azaiko aminareo marina tokoa hoe fa azo ny valim-pity fa ianao kosa raha manao fiantrana dia oka tsy ho fantatry ny tananao ankavanana zay ataon'ny tananao ankavia ary oka tsy ho fantatry ny tananao ankavia zay ataon'ny tananao ankavanana mba atao amin'ny mangingina ny fiantranao ary ny rainao zay mahita amin'ny mangingina no amaly anao amen ary raha mivavaka ianareo aza mbo tahaka ny mpiatsara velatsy fa izy tia mivavaka mitsangana eny amin'ny sinagoga sy eo amin'ny anjoron-dala fa ianao kosa raha mivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao ka rehefa voaridranao ny varavaranao dia mivavaha amin'ny rainao zay ao mangingina ary ny rainao zay mahita ao mangingina no amaly anao raha mivavaka ianareo dia aza mba manao teny maro foana tahaka ny gentilisa fa ataon'ny amaroany teny no ienona azy ko aza manaka azy ianareo fa fantatra ny narainao zay tokony ho anareo fa raha tsy mbola mangataka aminy aza raha tsy mbola mangataka aminy aza ianareo eritreto fotsiny zany raha manao soa amin'ny olona tsika ozy izy aza dradradradraina sy tabatabaina amin'ny olona atao fantatry ny olona anaovana filazana amin'ny radio sy nama za dia anao soa am'izao fa dia tongava daholo ataovy mangingina any zany na manao soa amin'ny olona ianao na manampy olona anao teneny hoe aza voavoaka zany hoe za manao soa anao za manampy anao fa mba tsy fantatry ny tanana akaviana atao ny tanana akavanana tonga hatrany hoe aza atao fantatry ny dadanay aza atao fantatry ny vadiko zany fa mba aza soa ataoko aminao zany fa tsy fantany zany fa za manao sasoa fa aloha Andriamanitra ny mahalala an'izany aza atao fantatry ny fiangonana hoe za manampy anao zany natao hoe manao azy amin'ny mangingina ny raha inao mangingina ozy izy mahita an'izany dia izy ny amalinao fa raha voataonao masom-boaka zany efa azonao niny valim-pitianao ozy izy dia ao anandray ozy izy andiny fasivy sy manaraka ko amin'izany mivavaha toy izao ianareo rainay izy any an-danitra sy ny sisa sy ny sisa haitsika daholo iny andiny tonga amin'ny andiny efatra amby folo fa raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia mba hamela anareo kosa ny rainareo zay any an-danitra fa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia tsy hamela ny fahadisoanareo ny rainareo mazava be zany tsy valam-parana zany raha mifadiana ianareo aza manao aza mety ho tahaka ny mpiatsara velatsy izy zay malahelo tare fa mampisotsoto ny tavana izy mba ho hitan'ny olona fa mifady azaiko aminareo marina tokoa fa efa azo ny valim-pitiny fa ianao kosa raha mifadianina hosolo ny lohanao sasao ny tavanao mba tsy ho hitan'ny olona fa mifady fa ho hitan'ny rainao zay ao mangingina ary ny rainao zay mahita ao mangingina no amaly anao zay zany rehefa mifadianina tsy any am-pipetrahana iny dia ny valapatapatra
Famanino marala adlalala itavavaka efa polo Sabata tramararano valaka zany rala ny olona midera sinisisy tena malemilemy ihany foana aza asia olona misy aza tao fatiny olona mifadianina ianao aza miararenao nareo ity tany zay misy kalalao tsy arafesina manimba sady misy mpangalatra mananitrano tsy mangalatra fa miary arenanareo any an-danitra zay tsy misy kalanao na arafesina manimba sady misy mpangalatra mananitrano na mangalatra fa zay toerany arenao dia ho any koa ny fonao ny teo miary arena any an-danitra io fanatitra io fanorenana radio fanatitra tsotra rano fanatitra sosialy zay ataontsika rehetrarehetra any asa atao am-piangonana choral teny zava-maneno manao asa fitoriana lo olona pastera sy ny sisa izany arena iza daholo zany arena any an-danitra zany atao miary ny arena any an-danitra aonao izy maso ny jiro ny tena ko am'izany raha tsara ny masonao dia azava avokoa ny tenanao raha ratsy ny masonao dia ho maizina avokoa ny tenanao rehetra ko raha maizina fahazavanao ao anatinao manao ahoana ny alabenjany famaizinana zany tsy misy olona may tompo tsisy olona may manompo tompo roa fa ny anankiray ho alany ny anankiray ho tiny ny anankiray hombany ny anankiray amavoiny tsy mahay manompo an'andriamanitra sy mamona ianareo mamona egalina vola sady tsy haitsika zany sady anompo an'andriamanitra no anompo vola fa izay toerany arentsika dia hoaniny koa no misy nofotsika ary noho izany dia lazaiko aminareo azamanany amin'ny ainareo dia zay hoaninareo na zay hosotronareo na ny amin'ny tenanareo na zay hotafinareo moa ny aina tsy mihoatra noho ny anina va ary ny tena noho ny fitafiana tsy indrovo voromanidina fa tsy mba mamafina mijinja na mitaona ho any an-tsopitra ireny ary indrainareo zay any an-danitra mamelona azy moa tsy mihoatra lavitra noho ireny va inareo ary izy aminareo na dia manay aza no mahay manampy ny andro iainana dia kely monja aza ary reo na no manay ny amin'ny fitafiana ianareo dia io tsara nyfaniriny voninkazo any an-tsaha tsy mba miasa na mamoly ireny nefa lazaiko aminareo fa na dia solomona teo amin'ny voninany rehetra azy tsy mba nitafy takany anankiray tamin'ireny ary aniatra any an-tsaha zay any any anio ka tsy peo patana raha-pitsona ampitafian'andriamanitra toy izany tsy mainka ava ianareo kely finoana zany no mampatory antsika matetika raha am-piangonana rehefa tena reradreraky manazy hoanina zay hotafina dia restoro azy io dia jesosy tsy mihoatra n'izany ianareo kely inona ozy izy tsika zany olona kely inona tsika zany tsy kely loha tsika fa kely inona kely finoana tsy kely maso fa kely finoana dia manahy foana inona ndreny hoanina aona ndreny koa lazy mpianatra droit nisisisy dia manahy rehetrarehetra inona no hoaninay inona sotronay inona tafianay fa izany rehetrarehetra zany dia katsahany zay nitiritra fatra fa fantatry ny rainareo zay any an-danitra fa tokony hoanareo zany rehetrarehetra izany fa katsao aloha fanjakany sy ny famarininy dia hanampy anareo zany rehetrarehetra izany sika zany zao fa nahita ny fanjakany fa hitany famarininy dia mbola mikatsaka hatrany dia mena fanampiny zany rehetrarehetra zany fa roatranao tsy mitady an'izany fanjakan'andriamanitra sy famariny zany tsy fanampinao zany fa tsika aloha zany io kotrokotroantsika eo sanandro omenantsika fanampiny zany dia rehefa nandreny zany toriteny zany ake ny olona rehetrarehetra zany dia voavakin'i jesosy am'izay no tao an-tsaina misy olona tonga dia beadevitra be ay koa misy an'izany malemy finoana dia zao sambatra malemy finoana sambatra ninaony sambatra mangetaheta tsy possible zany ay koa nisy an'izany hoe ny voromanidina ary tsy miasa nefa mihinana fingainao voromanidina petraha fotsiny anao raha inany ay koa nisy an'izany hoe tiavany favalinao sy ny zany raha dia tena maso ny nify nify solomaso ihany nia vao mikitikitika anao eo dia efa za tsy tia lala mihitsy fa nga io ten'andriamanitra raha narabaky tena oatra zany dia lasa zany ny tao an-tsainy olona meno an'ilay torité dia tonga amin'ilay péricôpe atsika am'izay tsika marana antsika azy aona am'izay le péricôpe atsika aza mitsara ozy izy mba tsy ho tsarainy ianareo tsika olombelo zany dia malaky mitsara olona tsy mba mandinika akory na marina zany na tsy marina na manao fanadiadiny vao mandray fanapaha-kevitra iteny hoe mpaminany sandy toy na dia voly io na manao solona io dia mandresy lahatra ny olona dia avy ny olona tonga dia mitsara ivelany aona zay andiny faharoa araky ny fitsarana ataonareo no itsarana anareo araky ny ohatra ataonareo no anoharanao anareo ary nahoana nareo no mijery ny tsombikazo eny amin'ny masony rahalanareo fa ny andro amin'ny masonareo tsy mba tsaroanao ary ahoana no ilazanao amin'ny rahalanao hoe aoka anaisany tsombikazo eo amin'ny masonao nefa indro ny andro eo amin'ny masonao ripetsara vera tsy esory aloha ny andro amin'ny masonao ary am'izay vao hitanao tsara ny anesorana tsombikazo eo amin'ny mason'ny rahalanao zany toetra ny fiangonana tory teny nataon'i jesosy tao tenibohitra zany
drany toetra ny fiangonana malaky mitsara olona zao ny sariny zany. Ianao tsy ty olona mandainga nefa ianao maninona ianao mandainga, ianao tsy ty olona mangalatra nefa ianao maninona mangalatra. Ny alatra ny tsy voatery le alatrombo dahalo sy ny anina reny. Efa mpianatra ianao ampianarana amin'ny trisy de efa maninona ianao zay mangalatra ianao zay. Isy karazana alatra be da be, karazana famonoan'olona be da be. Misy ny sasany mahita olona fokasigara tonga de efa nanananaka be mihitsy. Eso reo sigara anao io nefa izy ry mbola mihinana sosisy misy kisoa. Sigara be iny sosisy hoaniny misy kisoa iny. Fa hitany le adalana tsy fahotana ataon'ny hafa fa ny anazy tsy hitany mihitsy. De zany ny toetran'ny kristianina zany. Azo olona tanana mijangajanga ty vehivavy ty araky ny lalàna de atao inona araky ny lalàna mosesy troambata araky ny lalàna. Maikery zany reto rondony mpisorona mpivavaka sy reto mpivavaka be reto amin'ny andron'i Jesosy hanala ny andriny amin'le vehivavy mpijangajanga. Nefa ny andriny amin'ny andriny ngeza be tsy hitany. Toy Jesosy zay tsy nanao taminareo zany mitorabato azy. Mazava be nge ny teny zay tsy nijangajanga taminareo no maninona an'io vehivavy io de mitorabato azy. Asore aloha izy ny tsomokazo amin'inona ny andry amin'ny andronao zay vao mietretra ny akany tsomokazo any amin'inona any amin'ny hafa. Aza maiky ianao andeha hitsikera olona sy andeha hikororoka ny fahotan'ny olona ty sy ary nenao aloha ataovy zay afaka anao amin'io. Aza misahirana ianao mijery ny falemeny hafa ry sitsikiloany zany. De ny fafito mangatady omena ianareo mitadiava de hita nareo dondony de oboany ianareo fa zay rehetra mangataka no mahazo zay mitady no ahita ary zay mandondona no oboany. Ary izy aminareo moa rangatany zanany mofo no anome azy vato ary rangatany azandrano no anome azy menarana. Ko raha ianareo aza na dia ratsy malala manome zavatsoany zanakareo tsy mainka avany raha ianareo zay any an-danitra no anomenareo zavatsoany zay mangataka aminy. Nangataka tsika de nomeny radio, nandondono tsika de nivoainy ny tele meo voninahitra ilay mpanjaka ny izy izy amitsika rangatany zanakitsika tokoa mofoka ame azy vato na azandrano ka omena rana nome tsika tsika ary malala manao zany ka vao maika ve Andriamanitra izy Jesosy ny tsy alala nomeny soa atsika am'izay zavatra angatahtsika. De ny 12 ko am'izany na inona inona tianareo atao amin'ny olona aminareo dia mba ataovy amin'ny kosa tahaka zany fa izany ny lalàna sy mpaminany. Amaranantsika azy ny 9:20 ka hatramin'ny 7:20 ary nefa vitan'i Jesosy zany teny zany dia talanjona ny vahoaka noho ny fampianarana satria nampianatra azy toy izay manana fahefana izy fa tsy tahaka ny mpanora-dalàna teo aminy. Jesosy zany nampianatra tahaka ny nanana fahefana, misy fahefana le toroteny nataony fa tsy tahaka ny mpanora-dalàna. Ny mpanora-dalàna rehefa mitoroteny dia mamelively ny mpanota foana. Ianao mpanota io, ianao mpanao zao io, ianao mpijangajanga io, ianao mpifoka sigara io, ianao mpisolotoka io, ianao mpanao minizipo, ianao mamilava io, ianao mamono vato io, ianao zao voelika ianao, ahita lozy ianao, vooziny ianao. Zany foana ny mpanora-dalàna sy ny fariseo. Mahita ny andriny any amin'ny hafa fa tsy mahita ny amin'ny andriny eo. Ny Jesosy niteny tamin'ny fahefana izy gaga ny olona eno azy hoe zany mba mampahery zany toroteny zany fa tsy de toroteny mamelively ny mpanota foana no atao ery aloha ery. Zany mba toroteny mba mahazona aina satria misy fahefana zany toroteny zany. De tahak'izay koa tsika voaka an'Andriamanitra zany raha mitinantsika azy ilay salamo 2:20 teo iny. Ao misy ilay salamo 2:20 raha ohatra ka mieny tsara izany toroteny nataon'i Jesosy tao tendrombohitra zany itsika ka mahay mandray zany afatra zany dia zao no namitinany azy nitoetry ny olona marina sy mahasambatra azy. Salamo 2:20 sambatra zay olona matahotra an' Jehovah ka makasitraka ny didiny indrindra zay nandray zany afatra zany ka katoa zany afatra zany dia ho sambatra izy dia tiany manaraka azy ahery ambony tany ny zanany. Amen. Ho tahina ny taranaky ny marina, fananana sy arenana ho atranony ary ny famarinana haritra mandrakizay. Ao maizina ny mpisany mazava ho an'ny mahitsy mamindra fosy miantra ary marina ireny. Sambatra ny olona zay miantra ka mampisambotra tsy mba ho resy eo mpitsarana izy. Amen. Tsy angozozo mandrakizay izy
tavomafy eny hotsarovana manrak'izay ny marina. Amen. Tsy mba manahiahy ary loza izy. Tafatoetra mahatoky amin'ny Jehovah ny fony. Voatoana ny fony ka tsy atahotra izy. Mandra-pifaly ny mahitany amin'ny mpandrafy azy. Amen. Na mafy izy eny na ny meo an'ny malahelo. Ny famarinany maharitra mandrak'izay. Isandratra ambonin'ny tany, isandra amboninahitra ny tandrony. Ny ratsy fanao hitaka hosositra. Tavamenina mafy koa izy mba hosositra ny foana. Hidivazana izy ka ho levo. Hofoanana ny faniriany ratsy fanahy. Hoe voninahitra le patakana. Ohatsy kitsangana vavaka. Amaran'izany. Andriamanitra ray eo. Misotranao tokoa zay satria dia mbola misy afatra sakafom-panahy omena anay isan'andro isan'andro eto amin'ity soratra masina anaty baiboly ity. Nampianarana indray zay tompo androany mba hanana ny fahasambarana raha mankatoy ny teninao. Mba hanana ny fahasambarana raha enjen'ny olona sy ankalain'ny olona raha tsy ny olona enjeny ary sy ny teny ratsy rehetra itenenany lainga anay noho ny aminao. Teneninao ny amin'ny afatra ny ifalianay ny amin'izany satria efa tahaka izany ihany no nanenjana ny mpaminany talohanay. Nampianarinao ny avoka tompo amin'ny toetra rehetra mba tsy hanananay toetra hamalifaty, nanananay toetra maika hitsara ivelan'ny olona anankiray ka anenjika sy hitsikera ny fahotan'ny olona fa tsy hijeriny tenanay. Nampianarinao anay koa na ny fomba ataonay raha anao soa izay mba tsy hiantso vahoaka eny an-dalana ka ho hitan'ny olona ny soa ataonay dia azonay ny valim-pitianay. Fa nampianarinao zay hoe ao atao mangingina ka nirainay zay ao mangina ny mahita izany dia amalinay amin'izany. Efa hatrany amin'ny fivavaka anay azy dia nampianarinao koa mba tsy hanao vavaka lava reny nefa nefa ny amaro ny vavaka ataonay ny menon'ny olona anay. Fa nampianatra kosa ianao mba hanaovanay vavaka araka izay fampianarana ny menao anay, tsy hisehoseho ty na mifatianina ka hisehoseho hitan'ny olona na tiana. Misaotra Andriamanitra ray eo fa maro ny afatra nirena isinay teto fa matoky izay fa satria anao nampianatra tamin'ny fahefana sy ny herinao dia hitoetra ty anatinay ny izany ka mba hita vokatra izay amin'ny fampiarana an'izany afatra izany. Izay mangataka anao no omena, izay mandondona no voana, izay mitady no ahita dia matoky izay ray masinao fa ny antony izao fanompoam-pivavahana andrenesanay ny afatra izao dia mitady tsy mangataka sy mandondona tokoa izay ary mino izay fa ianao no amaly anay ao mangingina ame valim-bavaka ao anay. Anao ary Jehovah nidera sy nihaja ny voninahitra arak'izay anaran'i Jesosy Kristy maty mibevina tsangana araka ny soratra masina mangatany izany vavaka izany. Halleluia.
ary Jehova dia niteny tamin'ny Mose sy Arona ka nanao taminy hoe izao teny izao no entinareo mitsodrano ny zanak'Israely. Hita ianao ka hiaro anao anie Jehova. Ampamiramiratra taviny aminao anie Jehova ka hamindra fo aminao. Ananitra ny taviny aminao anie Jehova ka anomenao ny fiadanana. Amen. Amen. Kabar Jehova sy Pasteur Mailhol. Mafy le nafarany. Kabar Jehova sy Pasteur Mailhol.